Panita naraka ny fandaharana ny Shop Avenir. Na tena no speteny foana no nahitanareo an'ny Shop Avenir hatrizay dia miezaka hatrany izahay no manome fanafafapo anareo sy mitsinjo anareo eny ary manakaiky anareo mpanjifa izahay. Ety sotra ety indray no ahitanareo an'ny Shop Avenir ho an'ny fitaovam-pianarana no natokantsika ety indray zany raha ankoatran'ny efa hitanareo teny no speteny ireny. Neto reto akaiky reto ngamba ny mahakasika ny kahie, mino fifantaranareo eto avokoa na ny marikany kahie, eo ihany koa ny kalitaony tsy adino ny vidiny izay tena mirary dia mirary raha oharina ny hitanareo enany manodidididina eny. Ety sotra ety no ahitanareo anay akaiky ny fiangonana katolika no misy anay zany, eo ny reperanareo voatonga eo ianareo dia efa misy plaky ngeza be tia misy soratra hoe Shop Avenir. Reto ambadika ireto araka rehefa nampatsehiko anareo teo ny kahie, maro izy ireto afaka hisafidianana tsara, eo ny kalitaony eo ihany koa ny marika maro be ny vidiny torak'izay satria mirary dia mirary. Anjaranareo ngamba sisa no misafidy hoe iza no mety aminareo rehefa tonga ety ny anareo fa misy ny petit format dia eo ihany koa ny grand format, misy ny page afaka hisafidianana toy ny 50 page ny 200 page ary ny 100 page ihany koa. Kisaka kely ngamba isika mahakasika ny kojakoja majinijinika eny e, reto alohako reto ny kojakoja majinijinika toy ny stylo eo ihany koa ny colle, ny crayon zany hoe maro be afaka hisafidianana tsara mihitsy ny marika moa ety efa hitanareo ngamba fa misy marika avokoa ny entana rehetra izay amidin'ny Shop Avenir. Manaraka izany kisaka kely eto akaiky amin'ny tsika satria ireto misy karazana fitaovana majinijinika izay ilain'ny ankizy any am-pianarana toy ny crayon izao, tsisy vina amintsika izany hoe marika Robert Color izany, aseho kely anareo satria itony marika itony dia anisan'ny be mpitady hoe ataovy marika izao ny anay satria izay ny tena ilain'ny fianarana. Robert Color izy ity misy fotsy dia misy kolera ihany koa amin'ny vidiny mirary dia mirary ety fantazamino fifantazanareo amin'ny sary izany vidiny izany. Ety ihany koa ny marikera amin'izare misy lokony afaka hisafidianana marikera tablo izy reto dia eo ihany koa ny solaitra ilain'ny ankizy majinika ny solaitra, misy vidiny mirary dia mirary ihany koa mahakasika ny solaitra zany. Rehefa tazantsika ambony reto izao ireo ambony ireo izy misy ny trosy dia eo ihany koa ny kortan'ankizy, misy ihany koa ny korta termos ho anareo satria ny andro koa mangatsika an'izao dia tena ilaina izay hoe korta termos izay ny vidiny mirary dia mirary ihany koa. Mihaino protège ngamba mety ho hitanareo fa reo ambony ny karazana protège misy ny protège matevina dia eo ihany koa ny protège manify. Kisaka kely indray isika reto hitanareo amin'ny vitrine ireto izao ny karazana fitaovana maromaro izy ireto toy ny crayon de couleur miaraka amin'ny markany tsy adino ihany koa ny feutre colle peinture satria ilaina daholy izany amin'ny fianarana any ankizy any am-pianarana. Kisaka kely izay ngamba isika atato amin'ny rehefa misy karazana trosy maro be tadidio fa manomboka amin'ny arivo ariary monja dia afaka manjifa trosy ianareo, izany hoe tena no ezahanay mihitsy no mitsinjo anareo ray aman-dreny ny mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, manamaivana ihany koa izahay amin'ny vidiny entana mba tsy havesatra be ianareo eo amin'ny resaka fampidiran'ny mpianatra zany, indrindra ianareo ray aman-dreny manana zanaka maromaro tena no ezahanay mihitsy izany mba tsy hokina isalasaly ianareo fa mora ny entana atao amin'ny Shop Avenir. Dia ho ato amin'ny cartable ihany koa isika, hitodika kely atao amin'ny cartable isika, reto misy karazana cartable maro be izany hoe manomboka ny primaire hatramin'ny secondaire eny ihany koa ny mpianatra université hitanareo ato avokoa ny cartable izany afaka hisafidianana maro be mihitsy manomboka amin'ny vidiny 8000 monja dia efa afaka manjifa cartable ianareo. Misy ihany koa ny marikany izany hoe tsy marika moa izany fa ny kalitaony misy an'ny afaka hisafidianana ankizy kely reny tonga izao fa izao mak
fatenay a misy avokoa hitanareo ato fikoezanyrehetra izany. Fa misy ny classeur a, classeur koa ilain'ny ankizy classeur zay a, fanempenahana hitanareo ato amin'ny shop avenue. Tsy mbola manentana anareo fa zareo tsy mila mivezivezy intsony ianareo ray aman-dreny a, fa hoe eto ety ny lisitra dia hitanareo ato avokoa ary ny fitaovana mbatsintsika rehetra hatramin'ny lehibe indrindra rehefa mantsika hitanareo amin'ny shop avenue ianareo. Ie, tsy diso anjara ihany koa ny mahakasika ny boky a, izany hoe manana boky ihany koa izahay. Santsiona ny fotsiny reto hita asehoaka anareo reto fa rehefa tonga aty ianareo a dia afaka misafidy boky tsara ity izao ny le de brocheur a, izany hoe ilain'ny mpianatra mazinika izy ty a, eo ihany koa ny larousse a, misy ny français a, eo ihany koa ny français anglais ilainareo izy ty. Tsy reto ihany anefa ny boky mety ho hitanareo ato amin'ny shop avenira ety isotra fa misy boky marobe a afaka hisafidiananareo tsara mihitsy a rehefa tonga aty ianareo ray aman-dreny mpianatra izany rehefa anjifa entana ety aminay. Ie, dia eo ihany koa ny règle, izany hoe tena na mazika indrindra hatramin'ny vaventy indrindra rehefa mahakasika ny fitaovam-pianarana hoy aho a, dia hitanareo ety avokoa izany mame fafapo hatrany izahay a, ary te hanentana anareo ray aman-dreny mpianatra hoe tongava dia n'izao dia n'izao a, manjifa entana ety amin'ny shop avenira ety sotry, tsy sotry ireny ihany a, fa ety moa izany a ny miezaka manakaiky anareo izahay a, dia ety no hanentanako anareo fa eny Anosibe a misy ihany koa a, vidiny moa tsy miova ka anjara anareo no misafidy hoe aiza ny toerana mety hoe akaiky anareo eny Anosibe ve sa ety sotry ety. Ie, izay no mahakasika ny fitaovana rehetra fa te hanentana antsika ny ray aman-dreny mpianatra hoe manjiny fa dia n'izao dia n'izao aza miandro hoe efa apotomoty a, vao iny ianareo tonga anjifa entana ety aminay ety a, ampatsehivoka any ny toerana, toerana roa moa izany no ahitananeo an'izany hoe shop avenira izany amin'izao fotoana izao a, ety sotra ety ny anankiray a, ety amin'ny fiangonana katôlika ety a Saint Therese a, dia misy ihany koa ny eny Anosibe a ampitan'ny assurance mama, misy sokatra manomboka amin'ny 7 maraina izahay a, ary tsy ny 4 ratsy amin'ny 5 ariary, izany hoe ora tsy miady izahay ny ety aka na firy na firy ianareo tonga manjifa entana ety dia vonona foana izahay a no hame fafapo anareo a, ary andray anareo ampitiavana be. Mankasitraka indrindra tompoko. Ie, lara tadi afahanareo miantso anay moa tsy adino a, ny 0345 a 115 a 81, afaka tsy dianareo ihany koa ny page Facebook a, raha misy manitikitika ansainareo na tianareo anontaniana ao a, shop avenira dia tongava manjifa entana ety aminay.